Ny tetikasa fampandrosoanan'i Madagasikara ahoana ny hevitrao na fama izay endraketa ny Kinoe no nahafahana namaritra ireo laharam-pahamehana telo voalohany ho an'ny fampandrosoanan'i Madagasikara araka ny hevitra ireo nanaovana fanadihadiana ka ny teto Antsiranana dia fokontany dimy no nanatanterahana izany izay namoaka fa nisehitry ny fanaovana lalana ny fandriam-pahalemana ary ny fanafanana ny kolikoly amin'ny sehatra rehetra no voambara ho eo amin'ny larana telo voalohany. Ny mpikambana anatin'ny section ny safidy arakaraka ny amaroan'ny olona anatin'ny fokontany sy ny karazan'olo, ohatra hoe misy fokontany sasany maro mpifidy, fokontany sasany misy olo tsy mahay makiteny sy manoratra, fokontany sasany misy mpamboly, dia samby ny safidianana mba ho mireflete le realité misy eto amintsika zegny le vokatra ny aoria ny famoahana ny vokatra eo amin'ny sehatra nasionaly de eo ampelatananyireo pilatsaka ofidiana ho filoham-pirenena misa enina amby telopolo ity atotakevitra ity. Maro ihany kosa nefa no tsirikevitra mbola nivoaka ka nentina aminona ireo zay efa voarakitra nandritra ity fioanana ity ka ireo solotenany mpanohana ireo kandida no nanomeny maro tamin'izany. Ny firariana kosa dia mba itohizany asan'ireo fiarahamonim-pirenena na ny société civile isantsokajana toy ny Kinoe aorian'ny fifidianana amin'ny fampahatsaivana ny andraikitra miandry ireo olombofidy sy ny olom-panjakana ireo izay mazana sehatra tsy dia hitafiry ny fanatanterahana izany andraikitra ny fiarahamonim-pirenena izany raha tsy misy ny fanohanan'ireo mpamatsy vola.